Namoka fanambarana mifandraika amin'ny famerenana ny polisy de la route, ny rafim-pitantanana eo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka. Averina tsihoela ny polisy de la route ho an'ireo sampandraharaha rehetra manerana ny nosy. Amoaka ho anatin'ny fotoana fohy ny fepetra rehetra mifanaraka amin'izany sehatrasa izany mba hisoroana mialoha ireo fihetsika rehetra mifanohatra amin'ny lalàna sy ny fitsipifehezana anatiny takiana amin'ny asa mahapolisy. Mba hidina amin'nykolokolo dia lamina vaovao no apetraka. Anisan'izany ny fanontana taratasy fanasaziana vaovao sy ny fametrahana birao manokana andray ny fitanainan'ireo mpitondra fiara voasazy. Moa teny tandremana dia ny tsy iverenany ny kolokoly a sy iverenany le azoko tenenina mihitsy hoe le fomba ratsy a taloha. Isy a birao mandray ny fitarainana ao amin'ny 117 ao amin'ny commissariat central. Mandray ny fitarainana makasika ny fifamoivozana sy makasika ny verbalisation. Raha ohatra zany misy olona ka voasazy manana ny fiche de contravention izy a, manana zo izy a, anazava ao amin'ny commissariat central misy birao a mandray an'izay. Fa amerina ny PR tsika dia mila hofanina mialoha aloha ny olombelona izay miasa eny an-dalambe. Izay zavatra efa vita.